9 oktobra, omaly, no nanamarihana ny Andro iraisam-pirenenan'ny paositra. Anisan'ireo paositra miisa 192 maneran-tany mankalaza izany ihany koa isika eto Madagasikara. Nisy ny fanamarihana izany tetsy amin'ny paositra Antaninarenina omaly. Jemima Radaniel sy Norbert Rakotomalala. Atambatry ny fifampitokisana, fiara-miasa ho an'ny ho avy azo antoka sy mifandray, io no lohahevitra nentina nanamarihana ny Andro iraisam-pirenena ho an'ny paositra malagasy omaly. Journée mondiale de la poste na ny Andro iraisam-pirenena ho an'ny paositra maneran-tany. Madagasikara ao anatin'ny organisation na ny UPU na Union Postale Universelle dia misy thème moa izy io isan-taona izay noresahantsika teo hoe Unis pour la confiance. Ny dikan'izany dia hoe ny fiaraha-miasa na ny an'ny paositra any ivelany na ny paositra eto an-tanindrazana dia miara-miasa amin'ny ireo vondrona iraisam-pirenena ny ao anatin'izany resaka fifampitokisana izany dia satria tsika ny asan'ny paositra hatramin'izay izany dia ny asan'ny paositra fantatsika hoe misy olona mpiara-miasa amin'ny paositra malagasy izay manatitra taratasy dia niova tsikelikely izy io satria Eo ihany koa izany paositra malagasy izay manatitra entana, colis izany na any ivelany na any eto an-toerana. Dia avy eo tao anatin'ny asan'ny paositra malagasy ihany koa ilay resaka épargne izay ankehitriny miasa dia miasa tokoa satria na ireo banky eto an-toerana eto Madagasikara dia efa mampiasa an'izany ihany koa amin'ny resaka crédit. Fa ny paositra malagasy aloha teo izany dia ny fanaovana épargne na ireo atolotra ohatran'ny hoe tsinjo lavitra, tsinjo fahaterana dia misy vaovao hoe Tsinjo diaspora satria mieritreritra ihany koa tsika izany ho an'ireo teratany malagasy any ivelany izay mety hoe te handefa vola sy hametraka vola amin'ny paositra malagasy. Nisy ny vokatra vaovao ny paositra malagasy dia ny tsinjo diaspora. Misy ihany koa ny fanarahana fifanaraham-piarahamiasa miaraka amin'ny ria, fandefasam-bola amin'ny iraisam-pirenena. Mitondra fanazavana ny tale jeneralin'ny paositra malagasy. Tolotra vaovao antsoina hoe Tsinjo Diaspora. Efa fantatsika fa misy le atao hoe tsinjo lavitra, dia efa misy ny tsinjo fahanterana, dia misy ny tsinjo avotra. Karazana fitehirizam-bola ato am-paositra daholo ireo an, fa noforonina izany araka ny nazavain'Andriamatoa Minisitra tatsy amin'ny lahateny teo dia hoe nisy fotoana niketrehina izy io aloha efa lavalava, fotoana lavalava noketrehina tao izy io hoe ahoana ny fomba ahafahana Manome ahoana ny fomba ahafahantsika manome moyen zany, miala tsiny amin'ilay teny frantsay, moyen ho an'le diaspora malagasy mipetraka any ivelany. Be dia be ny malagasy izay te hametraka vola aty ary mitaraina fa hoe mametraka vola aty, mandefa vola aty dia hoe iny mba tehirizo ao, iny mba hanamboaro trano, hanamboarana trano, tonga aty tsy vita akory ilay trano, tsy hita akory nalehany ilay vola. Dia amin'izao fotoana izao zany ho lancer-vantsika manomboka androany hoe épargne compte natao ho an'ny olona mipetraka any ivelany fa aty ilay vola no mipetraka. Manokatra compte izy any andafy fa aty io compte io no mipetraka dia mandefa vola avy any andafy izy dia miditra direct amin'ilay compte-ny aty, tsy mandalo tanan'iza n'iza. Izany izao vokatra vaovao hovokarintsika androany. Faharoa manaraka an'izany dia misy koa ilay fifanarahana miaraka amin'ilay hoe fantatsika misy an'ilay atao hoe RIA. Io RIA io dia société anankiray, opérateur anankiray misehatra amin'ilay fifandefasam-bola iraisam-pirenena. Sahala amin'ny hoe Western Union ireny no fantatsika fa io RIA io koa dia tena ngeza be dia ngeza be. Efa 2 taona zahay Poste Malagasy izay no nifampiraharaha tamin'ny zareo ireo dia izao ilay izy vao tena raikitra amin'izay. Izay ilay hoe niketrehina teo dia izao izany no aparitaka amin'izay. Manomboka androany izany dia ho lancer-vana officiellement koa ny fahafahana mandefa vola, mandeha vola amin'io ria io. Ao koa ny miaraka amin'le NIM, maromaro izy izao rehefa avy eo hitanareo fa anisan'ny vokatra vaovao sy contrat de partenariat ho soniavina androany avokoa izay rehetra rehetra izay. Notolorana fanomezana sy mari-pankasitrahana ihany koa ireo atleta nandray anjara tamin'ny lalao Nosy andiany faha-11, araka ny efa nampanantenaina ireo atleta ireo. 44 mianadahy izy ireo no nahazo medaly Niaro ny voninahi-pirenena. Boky tahirim-bola tsinjo lavitra efa misy vola, karatra hipoketra efa voafoahana, crédit vola, no azon'izy ireo nandritra izany. Anisan'ny taranja nahazoana amboara betsaka ny atletisma. Ny minisitry ny paositra rahateo ihany koa no minisitra coach n'ity taranja ity nandritra iny lalaon'ny Nosy iny.